Mianatra eo tongotrao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity alahady ity. Manoana ny fahasoavan'ny Tompo aminao ihany koa izay manaraka tsy tapaka ny tenin'Andriamanitra eto. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, misaotra Anao izay efa nomena an'izao fotoana izao indray fa mandinika ny teninao. Meteza Anao hiasa eo amin'ny fiainanay tsirairay avy ka hahatonga anay hanakaiky Anao bebe kokoa. Tononina sy angatahana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao hoe Ilay Ray any an-danitra. Nosoratana avy amin'ny fomba fijery ny tantara fototra ao amin'ny Baiboly ny Filazantsaran'i Jaona. Miantoka amin'ny ary miatomboka ihany koa amin'ny niandohantsika izany. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, na koa hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina nahary ny lanitra sy ny tany. Izy ireo no loharanon'ny zavatra izay misy rehetra. Izy ireo no namorona an'izao rehetra izao sy ireo mponina ao aminy. Misy famoronana fiainana manokana teto amin'ny planetantsika, ary miavaka indrindra tamin'izany ny famoronana ny olona. Ny tanjon'Andriamanitra tamin'ny famoronana ny olona dia ny hiainantsika ao anatin'ny firindrana feno fitiavana miaraka Aminy, miaraka Aminy isika samy olona. Indrisy anefa fa ny eto amin'ny losifera ho eto amin'ity tontolo ity ny fahotana. Azo lazaina ho fahasimban'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ny fahotana. Maneho endrika diso an'Andriamanitra izany. Noho izany, dia tena nandraisan'Andriamanitra ny hahafahantsika manana mamerina indray ilay fifandraisana Aminy. Izany ihany koa no nandraisan'i Jesosy ny toetry ny olombelona mba hamerenana amin'ny laoniny ny fahalalan'Andriamanitra sy hamonjena ny taranak'olombelona. Nampilefitra ny fiainany tamin'ny Ray i Jesosy fony tety ka nivelona araka ny fitondrany. Hoy Izy manao hoe, Izaho sy ny Ray dia iray ihany. Ny Ray no ato amiko hozy izy ary izaho ao amin'ny Ray. Raha tsy manao ny asan'ny Raiko aho dia aza mino ahy. Izany hoe fitiavan'Andriamanitra tanteraka no nahatongavan'i Jesosy, fitiavany mba hamerina ahy sy ho anao amin'izay amin'ilay nirian'Andriamanitra voalohany dia fony isika tao saha Edena niaraka ny Ray amin'Andriamanitra ary niara-pifaliana Iray, iray saha amin'Andriamanitra. Izany ihany koa ny irino antsika, ny hanavotany antsika afaka amin'ny tsy fahamarinana mba ahafahantsika miverina amin'ilay loharano nipoiran'ny aina rehetra. Amena. Ry Andriamanitra tsara indrindra, misaotra Anao izay ny amin'izany lesona nomenao anay izany, mampahatsiahy anay indray ny antony namoronanao anay. Tantano izahay ary Aoka hitoetra aminao mandrakariva hahatsapanay fa avy aminao izahay, ary na dia misy aza izao fahotana izao, dia tianao mandrakariva ny hamerina anay ho amin'ilay loharanon'aina. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.